Ry avana malala ny mpifalinana zao tsika miaona toyzao indray a fampizara ny ten'Andriamanitra, miainy ny ten'Andriamanitra ary miray sakafom-panahy amin'izany koa. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanaky ny ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Lasinainy 7 Novambra 2022 imanjinantsika lohevitra hoe mahandrasa ho avy ny Tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Miderahan Jehovah ary fehina rehetra, midera azy ry olona rehetra, fa lehibe famindram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Halleloia! Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, Andriamanitra mpampianatra ianao,
ka nilaza sy nanavatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray koa misaotra anao zahay midera mankalaza mame voninahitra ianaranao masina tompo malona ny fahamasinanao dia mahatsiaro ny tenanay izay mifona aminao zay fa tsy tanteraka mamindra fo aminay mamelahany elikay indrindra ho an'ny firenenay raisinay amin'ny finoana tompo ny famindramponao koa finofananao masina zay raha andreny nofinaina ananay toky amin'ny finoanay fa Andriamanitra ho avy indray ianao aminaran'i Jesosy Kristy novanay za mivavaka izany amen. Ravina malala ny nofinaina ho antsika amin'ny teny ity dia hitanao amin'ny filazantsara araka ny lioka toko fa 12 ny 9 fa 5 ka hatramin'ny fa 10 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aoka isikina ny valahanareo sy hirehitra ny jironareo araoka ianareo tahaka ny olona zay miandro ny tompony raha mody avy any fampakaram-bady izy ka noho ny tonga sy mandondona izy dia voany miaraka amin'izay sambatra ny mpanompo zay ho hitan'ny tompony miambina rava izy lazaika aminareo marina tokoa fa isikina ny tompony dia apipetraka azy izinana dia ho avika hanompo azy ary na avy amin'ny fiambenana faharoa amin'ny alina izy na avy amin'ny fiambenana fahatelo ka mahita toy izany dia sambatra ireo mpanompo ireo ary fantaro zao fa raha fantatry ny tompontrano zay ora hiavian'ny mpangalatra dia ho niambina izy ka tsy namela ny trano notamina dia miomana koa ianareo fa ho avy ny zanak'olona amin'izay ora tsy ampozinareo amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen. Ry havana malala ho aminao nie ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very nifinaina ho antsika an'io ka noresitsika teo filazantsara lioka toko fa 12 andiny fa 5 ka hatramin'ny fa 70 fampianarana ataon'i Jesosy teo amin'ireo mpanarady azy izay nametraka fanontaniana mazava tsara rehefa nisoratra masina eto ho avy Jesosy noho izany miomana voalaza eo andiny 5 zany revana aoka isikina amin'ny valahanareo sy hirehitra ny jironareo ho Jesosy manome toromarika ho amin'ny mpianany ny dikany hoe valahana misikina dia lazana amin'ny fahavononana iasa akanjo lava mantsy no fitafiana tamin'izany fotoana ka manemba tsembana amin'ny hetsika na zavatra atao raha tsy asiana fehikibo ny jirony rehetra koa dia mifameno hevitra amin'izany midika fiandrasana ampahavononana fotoan-dehibe ho avy zao koa ry havana mazava ny soratra masina ho avy Jesosy noho izany mitsangana voalaza mindiny 7 zany revana sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambina raha avy izy ny heviny teny hoe hitan'ny tompony miambina dia hoe tsy eo ampatoriana nampetraka eo ambony seza fa zao mitsangana ary mandeha vonona amin'izay zavatra mitranga rehetra mamaly eo raha antsony raha lazaina amin'ny teny hafa dia izao vonona tsara eona amin'ny tompo amin'ny fotoana rehetra ary tsy tampoka amin'ny tsony izany mazava ny soratra masina ambareto ry havana ho avy Jesosy noho izany aoka fana ho ny 7 ary fantary zao fa raha fantatry ny tompontrano zay ora hiavian'ny mpangalatra dia ho niambina izy ka tsy namela ny trano notamina eto ravina ny ilazany Jesosy fa tena zava-dehibe ny fahavononana satria tsy fantatra amin'ny fotoana hiaviany noho izany dia tsy maintsy mafana trano ny kristianina amin'ny fiainam-bavaka amin'ny fanongilana tsofina iainan'Andriamanitra mba tsy ho lasa nenina tonga amin'ny fitenin'ny Ntaolo hoe lasa ny varatra vao mitsoka avozo ry havana malala diny io zany ten'Andriamanitra zany ho avy Jesosy miomana ianao mitsangana ary aoka fana amin'izany fanompoana an'Andriamanitra zany n'Andriamanitra rery ny voninahitra amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra ny ofinaina nomenao anay izay milaza fa ho avy Jesosy ka tokony hiomana hitsangana ary ahafana amin'ny fiandrasana azy tompo mivavaka aminao zay ho amin'ny firenenay ampio arovy amin'ny fanarenana izany ireo tompona andraikitra efa napetrako eo ary indrindra koa ny vahoaka malagasy rehetra tompo tanterao zay mahasoa anay hivavaka aminao zay ny anasitranareo marary hitahinao ireo asa fitsaboana ampinoinareo azony manjo fonjeo reo mantra sahirana katohaninao reo maresoikolona tsinjovy reny ampigatrana tompo tao io fiazakazahanay
ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana dia amearovanay. Ny vavakay dia ataony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay efa nampianatra koa ny vavaka manao hoe raha eo izy any an-danitra ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehony an'io izy anona saza ho anay ary mamelà ny eloka tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa fotoana riavana malala ny tsodrana totra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona vaoaka ny fihavana sy ny fonambamy fisaorana no entanao manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary fiadan'Andriamanitra azy mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.